Ny mety toetry ny andro any an-dranomasina ny alakamisy 11 marsa 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 17 marsa 2023 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana amin'ny halavin'ny alin-drano fa mila mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina amin'izao fotoam-pahavaratra izao. Ho amorontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Anorana tandrifin-drahona indrindra maraina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,2 hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora any avaratr'i Toamasina. Miovaova izany ka ho 9 kilometatra isan'ora any an-kafa. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,2 hatramin'ny 1,5 metatra. Ho an'i Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona, ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,2 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'i Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, anorana tandrifin-drahona, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra hatrany amin'ny 37 kilometatra isan'ora izany indraindray. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2,3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko, ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1 hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Anorana tandrifin-drahona mety harahi-kotrika, miovaova ny fitsokon'ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko, miovaova ny fitsokon'ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tony amin'ny ankapobeny ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny 4,6 metatra.